Tontolo politika kosa indray mifamofoa tanteraka ny zava-misy ao anatin'ny antoko Leader Fanilo amin'izao fotoana izao. Ny ao anatin'ny mpanao gazety mantsy androany ny birao mpandrindra miara-dia amin'Andriamatoa Jean Max Rakotomamonjy. Nanambara izy ireo fa tsy ara-dalàna ny fikasana hanatanteraka filankevitra nasionaly amin'ny faharoa amby roapolo sy ny fahatelo amby roapolo ny volana ho avy izao. Nanamafy androany ny birao mpandrindra ny antoko Leader Fanilo fa tsy ara-dalàna ny fanatanterahana ny filankevitra nasionaly eritreretin'ny tariky Mahosindrazana na i Babala, Andriamiary Santrana Noël, Manase Esoa Velomandroso ary Rabesa Zafera ho tontosaina ny 22 sy ny 23 jolay ho avy izao. Nandritra ny fihaonana tamin'ny mpanao gazety androany, nosoritan'ny birao mpandrindra ny Leader Fanilo fa iray ny Leader Fanilo izay tarihan'Andriamatoa Jean Max Rakotomamonjy ary manan-kery sy mihatra ny didy navoakan'ny fitsarana ny 15 jolay lasa teo. Voaka moa izany ny didim-pitsarana dia ny Leader Fanilo dia iray ihany izay taritiny Andriamatoa Rakotomamonjy Jean Max. Dia tsy azon-dry zareo atao ihany koa mampiasa ny logo an'ny Leader Fanilo. Ary na ohatra aza zareo hanao appel zoany izany dia atao hoe mitohy ny tantara. Ny ahy zany hiteny moa ny vice président national miandraikitra ny faritanin'Antananarivo dia mbola mamerina ny atao hoe fampihavanana. Miverena re nareo ndao tsika hiara-mandinika fa misy ny fiteny frantsay zay manao hoe le linge sale se lave en famille fa tsy andeha hifampigidragidra dia lasa mandeha any amin'ny faritra milaza hoe hanao conseil national indray izay. Misy le didim-pitsarana aloha. Iny didim-pitsarana iny zany tsy didim-pitsarana tsotra fotsiny fa nandalo amin'ny tribunal de référé izay tsy maintsy atao hafainganana zany. Dia ny décision izy iny tsy suspensif zany fa tsy maintsy appliquer-ny iny ary efa mahafantatra an'izany koa ry zareo eny an-daniny zany. Izay moa ny disposition raisinay dia ny lalàna ihany zany no tsy maintsy arahanay fa ny fanatanterahan'ny zareo an'io fantany ny miandry azy raha ohatra izy ka mety mbola hiziriziry hanatanteraka zany sarintsarina conseil national tiany zareo atao zany dia samy olon-dehibe eo dia samy mandray ny andraikiny. Na dia misy aza ny didy, miantso hatramin'ny fifanatonana amin'ny tariky ny Mahosindrazana na i Babala, Andriamiary Satrana Noël, Manase Soavelomandroso ary Rabesa Zafera ny birao mpandrindra.